La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Luxor, le plaisir du confort. Nulchanao ni Fampalalambavao. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Ni Vavao. Ho fanatsarana ny fananantany eto Madagasikara, nanamafy ny fiara-miasa ny Ministeran'ny Fanajariana ny tany, ny toeram-pirenena ary ny asa vaventy, ny USAID ary ny fiarahamonim-pirenena. Nisy tamin'ity androany ity ny atrikasa ny arahan'ny telotota teny Anosy. Mbola ao anatin'ny fanadadinina izay mijanona ho tsy ambaratelo ny anivon'ny Biancone momba ny raharaha mahavoasaringotra sy olo-mavambahoaka maromaro tamin'ny raharaha teny Pamondoro, raha nambaran'ny talejeran'ny Bianco androany nandritra ny fitsidihan'ny ampomba ofisialy nataony teny Tsimbazaza. Ny fahasemban'ny transformateur ambolokandrina no mahatonga ny fahatapan'ny herinaratra tany an-toerana manomboka ny alatsinainy teo hoy ny teo anivon'ny Jirama. Eo am-panambarana ny teknisianina amin'izao ary verina amin'ny laony manomboka rampijozany raha ny fanazavana azo. Roa andro mialohan'ny lalaon'ny sabotsy ho avy izao, efa ao anatin'ny fanamafisana ny fahaiza-miaraka eny ambony kianja avokoa ny baren'i Madagasikara. Tonga maro nanotrona ny fanazarantena ireo mpankafy. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, nisy indray ny fanafiana vaovao nataon'i Israel ao am-baon'ny toe-kazaha ary tsy latsaky ny 12 ireo maty androany raha ny antotan'isany voaka. Ny adeden'ireo avetrany ary. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kolo TV ka manasana ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomotsika ny vaovao ho fanatsarana ny fananantany eto Madagasikara. Nanamafy ny fiara-miasa ny Ministeran'ny Fanajariana ny tany, ny toeram-pirenena ary ny asa vaventy, ny USAID ary ireo fiarahamonim-pirenena. Nisy tamin'ity androany ity ny atrikasa ny arahan'ny telotota teny Anosy. Iona saina. Mizotra mankany amin'ny fanatsarana ny sehatry ny fananantany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ireo politika sy drafitrasa maro eo ambany fiahin'ny Ministeran'ny Fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy. Ho fanamafisana izay ezaka izay, nisy tamin'ity androany ity ny atrikasa fifanankalozan-kevitra niarahana tamin'ny MHTP notariny Ministra Ajo Andriananarivelo, ny DGSF na ny Direction Générale des Services Fonciers, ny avy amin'ny USAID Aitao, ny fiarahamonim-pirenena misehatra eo amin'ny fananantany toa ny SIF sy teknisianina maro. Ny atrikasa toy izao izay zava-dehibe eo amin'ny fanatsarana ny sehatra ny fananantany eto Madagasikara hoy ny Ministra tompon'andraikitra. Ary androany moa zany ty atrikasa ty izay isorana ny USAID miaraka amin'ilay tetikasa Aitao dia ahafahan'ny ministera sy ny mpiara-miombonantoka rehetrarehetra na io amin'ny mpamatsy vola na ny ministera maro samihafa fa indrindrandrindra ny fiarahamonim-pirenena ny fanakalo hevitra amin'izay mbola tokony hanatsarana ny fitantanana ny fananantany eto Madagasikara, indrindra amin'ireo ilay toerana misy ny harem-pirenen'ireo, ny fanatsarana ny lafiny araky ny lalàna, fa indrindrandrindra ihany koa ny fomba fitsinjarana sy fomba fiasa amin'ny fitantanana ny fananantany zay. Izay ny lazako hoe tsy mifarana akory ny reforma fa mitohy foana ary miova ary hatsaraina arakaraky ny fivoarany fampandrosoana eto amin'ny firenena. Ratsaivana efa nisy ny programme national foncier ary taoriny tomba nezaka natao tamin'izany no nitsangana ny UCSRF na ny unité de coordination et de suivi de la réforme foncière notohizana tamin'ny Fonds national foncier izay vina mijery lavitra entina anavoazana hatrany ny sehatry ny fananantany eto Madagasikara. Ny sehatry ny fananantany izay ampinga iray mankany amin'ny fampandrosoana raha ny fanazavana. Le fananantany miantoka an'le fampivoarana ny olona mihitsy ka noho izany na inona sehatry ny fampandrosoana dia tsy maintsy mikasika an'le fananantany na olon-tsotra io
na investisseur ho avy io dia hitantsika fa tsy maintsy zany a mikasika n'le fananantany noho zany a lasa mahafahobe zany le resaka fananantany tsy dia resaka fotsiny le hoe certificat na ny titre zavatra lehibe reny a zavatra tsy maintsy hotohizina araka ny nambarany nandrefatra minisitra teo a fa le atrika Androany zany dia noentin'ny ministera ihany koa miaraka amin'le tantsorika ataon'ny USAID ahitao a ahafahana miresaka sahady manomboka miresaka sy mifandinika amin'ireo lafin-javatra isan-karazany enitsika teo fa eo ny décentralisation, eo ny resaka ny fambolena, ny fiompiana zany rehetra zany a mampiasa ny fananantany daholo sy ny lafitany daholo a. Samy nandroso sosokevitra entina hanatsarana ny fananantany eto Madagasikara nandritra ity fotoana ity ireo mpisehatra rehetra ahafahana manana ny profily foncier eto Madagasikara. Fa ihany koa ny fanatsarana ny fitantanan'ireo vondron'olona eny fotony ireo loharano-karena azo avoazana ahafahana mikajy ny tontolo iainana. Nanararaotra ny fanitana ministry ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy Androany ny mpanao gazety ka nanontany azy ny fizotra ny fanatanterahana ny tetika sa Tanamasoandro. Arahoara izay faly teny izay. Araka ny toromarika napetraky ny filoham-pirenena ireny a efa raha tsy diso a efa latsaky ny arivo zao ny olona efa nanantona ny guichet unique eo amin'ny village Voara. Ny olona efa nanaiky ny varotra ny amin'ny tany a, ny varotra ny tany efa mihoatra ny 100 mahery a, ny fampiresahana amin'ny toy foana dia mandeha atsakany sy andavany izay fandraisan-dahatra sy fampiresahana izay. Izay ny zava-misy eny ary ny ampahany betsaka amin'ny tany a arak'izay voalaza izay a isan'ny olona zay fa misy ny olona anankiray manana tany maromaro efa miditra amin'ny fikarakarana anazy ny fanjakana araka ny fangatan'ny olona tsirairay avy. Marina fa mitohy isan'andro ny fisokafan'ny birao fakan-kevitra momba ny Tanamasoandro etsy amin'ny village Voara Antotapenaka ho an'ireo izay mila fanazavana ny amin'ireo tany voakasika ny tetikasa Tanamasoandro. Nivoaka ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra izay toto-saina Androany nisongadina ny fanomezana alalana manokana ny orinasa JIRAMA ato anatin'ny 3 volana ividy solika amin'ny vatana tsy mandany tsenam-baro-panjakana. Rasona Araka ny fangatahan'ny ministeran'ny angovo, ny rano ary ny akoranafo dia nomen'ny filan-kevitry ny minisitra alalana manokana ny JIRAMA ho afaka mividy solika tsy mandalo ho tsenam-baro-panjakana mandritra ny 3 volana hatramin'ny faran'ny volana janoary 2024 mandrapitsangana ilay anafatra solika mivantana. Noraisina io fepetra io mba ahafahana mamatsy solika ireo toeram-pamokarana herinaratra. Isy ny laharana maitso ahafahana mamonjy ny mpanjifa sy mifampizara vaovao raha toa ka misy ny vata-pahanjiro amin'ny faritra iray ahafahana mijery sy manamboatra ireo toerana misy ny vata-pahana. Hojerena manokana ny mikasika ny rano izay tsy ampy intsony noho ny fahamaroany ny fitombon'ny mponina ka isy ny fanapa-kevitra entitra ho raisina. Mikasika ireo nosy malagasy atao amin'ny ranomasimbe Indiana, misy 5 ny solotenan'ny fitondrana malagasy hiatrika ny fifampitiniana amin'ny Frantsa izay ho toto-saina ny alatsinainy fa 28 ny volana novambra ho avy izao etsy amin'ny lapana andafiavaratra. Nisy ihany koa nandritra ny filan-kevitry ny minisitra no toto-saina Androany ny fanendrena tompon'andraikitra ambony. Voatendrotale jeneralin'ny OMH Jean-Baptiste Olivier. Mbola ao anatin'ny fanadihadiana izay mijanona ho tsy ambarateliny avy ao anivon'ny Bianco ny raharaha mahavoasarinitra solo-mavamboaka maromaro tamin'ny raharaha teny amin'ny Paon d'Or raha nambaran'ny tale jeneralin'ny Bianco Androany nandritra ny fitsidiana am-pomba ofisialy natao teny Tsimbazazan Rifolory. Ao anatin'ny fanohizana ny fanadihadiana izay mijanona ho tsy ambaratelo eo anivon'ny Bianco raha ny fanazavany ny tale jeneraly Androany ny raharaha mahavoasarinitra ireo solo-mavamboaka ho tambazana vola hatramin'ny 700 tapitrisa ariary teny amin'ny Paon d'Or nandritra ny fitondrana teo aloha. Ny mahakasika an'ireny moa dia raha ohatra ka misy ny fanadihadiana dia mbola mitohy ny fanadihadiana kanefa na izany na izany izay moa voafehy ny tsy ambaratelon'ny fanadihadiana aloha dia angamba raha hoe ny ilaza ny ataoko hoe ny atsipriny amin'izay dia tsy ho anjarako mihitsy satria araka ny fantatra reo fa voafehy ny fitazonana ny tsy ambaratelon'ny fanadihadiana ny tale jeneraly ny bromale tena dina mikolikoly araka ny fiandianana izay ny atao. No mamafisina ireo solo-mavamboaka teny anivona teny miram-pirenena ihany koa fa tokony hafainganina ny fanadihadiana ity raharaha ity akoatra ireo raharaha maro samihafa eo anivon'ny Bianco.
marina tokoa moa zany vaovao zao ny DG Bianco tokony misy ihany les continuité de l'État ary anatin'izany iny affaire Paondoro iny tokony avoaka amin'izay inona ny marina izy nanao inona ny zavatra nisy tao satria io tsisy azafena hoe misy enquête natao zay aloha voalohany. Faharoa raha tsy teny fotsiny zao ohatra hoe analanjirofo zao misy raha maro be zay nampavoiroy ny chef de région teo aloha zao mbola tsy hitako ny tohiny ka reny zany mba iangaviana zany Bianco mba agnaraka ary afiangany ny raha rehetra zany atao amin'ny Bianco. Araka izany andrasan'ny rehetra ny toy nyity raharaha ity mba hisehoany ny marina sy ny mangarahara. Nanome fanampina ny sampandraraha-pirenena ny firenena mikambana momba ny sakafo na PAM ny fanjakana Amerikanina tamin'ny alalan'ny USAID androany maraina tetsy amin'ny foibe-toeran'ny ONN na anosy fanampinana momba ny sakafo izay mitetina $10,000 Amerikanina izany. Rarsona Andry. Miditra eo amin'ny vanim-potoana ny maitsoahatra ny faritra maro eto Madagasikara afaka fotoana fohy. Izany hoe fotoana eo anelanelan'ny finjinjam-bokatra ka mahakely ny sakafo azo hanina. Manoloana izany, ny gouvernement américaine tamin'ny alalan'ny sampandraraha amerikanina misahana ny fampandrosoana na ny USAID dia nanolotra vola mitetina $10,000 amerikanina ho an'ny sampandrarahan'ny firenena mikambana momba ny sakafo na ny PAM hividianana sakafo sy ikarakarana ireo zaza madinika latsaky ny 5 taona eto Madagasikara izay ianjadian'ny tsy fanjari-tsakafo androany maraina tao amin'ny foibe toeran'ny ONN na ny Office national de nutrition. Hatramin'ny taona 2012 i Etazonia ny mpamatsy goavana indrindra eo amin'ny sehatra ny fanampina vonjy ho andro fianakaviana hiara-ny etany any atsimo Madagasikara. Araka ny vinavina natao mikasika ny tsy fanjari-tsakafo dia hita mazava fa ilaina ampitomboana ny fanampina. Ireo vola fanampin'ireo dia hoentina hikarakarana ny zaza madinika any amin'ireo distrika valo ianjadian'ny etany any amin'ny faritra Androy, Anosy sy Atsimo Andrefana. Ity famatsiam-bola $10,000 ity dia ampiasain'ny PAM hividianana fameno-tsakafo 700 taona efa vonona izay fameno-tsakafo efa misy otrikaina mahavelona ahitana vitamina sy mineraly. Ny Office national de nutrition na ny ONN kosa no itsinjara ireo fameno-tsakafo ireo amin'ireo zazamila izany amin'ny faritra maro eto amin'ny Nosy. Ny fahasemban'ny transformateur Ambolikandrina no nahatonga ny fatapahany herinaratra teny Antoerana nanomboka ny alatsinainy teo ny teo anivon'ny Jirama. Eo ampanamboarana ny teknisianina amin'izao ary heverina fa hiverina amin'laona zany manomboka arampitso raha ny fanazavana azo fanentena. Faritra maro eto Antananarivo no ahitana fatapahany herinaratra maritra ora maro amin'izao fotoana izao izay vokatry ny fanteran'ny fotodrafitrasan'ny orinasa Jirama amin'ny ankapobeny no mahatonga irindra ny fanazavana ny tompon'andraikitra ity orinasa mpanjakana ity. Ho an'ny teto Ambolikandrina manokana, olana hafa no nahatonga ny fatapahany herinaratra izay efa nanomboka ny alatsinainy teo. Ny transfo zany hitantsika io mipoaka 3 andro zay satria sepitra izy tsy mahazo rivotra. Mazava ho azy fa rehefa mafana ny zavatra anankiray dia mipoaka izy. Tena loza dia ity raha sanatriavina ka tena mipoaka be io dia ny manodidina teto dia victime manio daholo. Ka iantsonantsika rehetrarehetra mba tsy misy anao zavatra na anorina trano akaiky ny tranonjiro. Ka ho amboary ny transport dia averina eo dia mazava ho azy zavatra réparable io dia averina rehefa vita izy. Androany ariva raha tsy sitrapon'Andriamanitra dia tokony efa hiverina io. Fepetra zany amin'izao dia hoe ho fefena aloha io tranonjiro mba tsy anorenan'olona zavatra tsony manodidina azy. Faharoa manaraka an'izay dia efa miomanana ireo mpangalatra jiro fa tsy maintsy ho avy ny ratissage dia n'izao dia tsoay. Fa rehefa tratranareo dia mety tsy ho vitany raha fandoavam-bola tsony fa mety ho iafaran'ny figandranareo ny afaran'io. Ireo fanorenana tsy ara-dalàna nanodidina ny transformateur no nahatonga ny fatapahana nanomboka ny alatsinainy teo. Hiverina amin'ny laoniny manomboka arampitso ny famatsiana herinaratra eny amin'ny faritra Ambolikandrina sy ny manodidina raha ny fanazavana. Mangataka fanadadiana lalina taorinany nisambonana ny namany manoloana ny resaka doro-tanety ny poniny Benitsy Mitsinjo toerana matetika hitrangana izay doro-tanety izay. Mampiona Kotoarson. Toerana matetika hitrangana doro-tanety tatoato ny any amin'ny Fokontany Benetsy distrikany Mitsinjo. Takin'ireo mponina manoloana izany ny fanaovana fanadihadiana feno, manoloana ireo tena tompon'antoka amin'izany fa tsy tokony hijanona eo amin'ny resaka tondromolotra ataon'ny olona ihany ny fanadihadiana ataon'ireo tompon'andraikitra. Avo zany manompa ivana, sisy fanontania fa avo dia nandreo mpondrona amanay. Zao
tamin'izay sy teo fa taty namake taty satria tsena eto rasabosy rehefa tonga zao tamin'ny 2 heures dia naharegny hoe namasikany hoe namasikany amonimoto ireny tonga ny fanjakana manako ratsy say misy izay no tena rehefa taty afara zay maharegny fa hoe motro natao nanamborana an'izao natao tanety dia zay zany nahatonga anay nanao ny tatitra io satria tena nanao aina soa zavatra zahay nanao ny vonimotro ary le zavatra fa matetiky mahazo any mandavatao raha manao karaha io endrikendregna amin'ny zavatra tsy ataonay ka izay nahatonga anay nagnatiny narapila mahery fa raha io foana zavatra hitranga tompoko angamba sy tena mialatsigna amin'ny fanjakana zay fa matahotra nyity sambo dokotra isaka teteky ty voakasika amin'io resaka doro-tanety io avokoa ankehitriny ny toerana maro any amin'ny faritra Boeny ary saika ny sesisesy indrindra ny amin'ny lalam-pirenena faha-efatra izay saika ahitana avoatrany isan'andro. Miantso ny fandraisana andraikitra hentotra avy amin'ny tompona andraikitra manoloana izany ireo mponina ary hampiaritra ny sazy voalazany lalàna ho an'ireo voamarina ho mpandoro ala izay fahavalo-pirenena. Lafim-baovao hafa kosa indray nanolotra fitaovana entina anampiana ny hôpitaly Befianatanana ny maraina teo ny vondrona Filatex. Tanjona amin'ny zao ny ananan'ny hôpitaly fitaovana mifanaraka amin'ny toetry ny andro hitsaboana ireo marary raha ny fanazavana azo io na saina. Ny fahasalamana no voalohany-karena io no nanosika ny vondrona Filatex hanohy hatrany ny fiara-miasa sy ny fanohanana ny hôpitaly Joseph Raseta Befielatanana. Tamin'ity andro an'ity fitaovana maro no natolotra izy ireo entina hanatsarana ny fitaovan'ny hôpitaly sy ny urgence pédiatrique. Zahay amin'ny groupe Filatex dia miezaka foana satria matsapa zay hoe manana didy amin'ireo taranaka faramandimby tsika ireo dia manampy zay amin'ny lafiny sekoly fa ny fianarana dia tsy ampy raha tsisy ny fahasalaman'ireo zaza ireo dia zay nahatonga anay nanao nyity hetsika androany ity nanome an'ireo fitaovana manampy ny urgence pédiatrique eto amin'ny hôpitaly Befielatanana ahafahan'ireo zaza ireo mitsabo tena ara-dalàna sy ireo ray aman-dreny mba ho tony ny fony rehefa tondra ny zanany eto izy rehefa marary io zaza ireo. Maromaro moa ilay fitaovana fa tsy voatanisaka eto fa appareil-na photothérapie misy bloc ray misy tensiomètre maromaro misy tensiomètre non nourrisson, tensiomètre infantile, tensiomètre na zaza le bébé zay angamba no fombotsombony zavatra anisan'ireo zavatra natolotra. Fiara-miasa moa hatramin'izay teto amin'ity hôpitaly Befielatanana ity dia nisy foana. Fiara-miasa farany natao zao dia fanomezana an'ireo passerelle ahafahan'ireo marary miampita mba tsy hidina ny tohatra dia zay vao hipita aty ambanin'ny orana na mba amin'ny masoandro fa mba zay étage misy azy dia mba afaka mifindra izy rehefa hanao an'ireo analyse na hitan'ny dokotera hoe amin'ny raha toerana misy ireo. Nankasitraka izao fanomezana izao ireo mpisehatra eo amin'ny hôpitaly Joseph Raseta Befielatanana. Ny totsika hoe mivilanay dia ezaka foana hoe hanatsara ny fanasilan-tanana marary satria ny tsapanay fa manana tsara toerana amin'ny fitsaboana misy karakara ny fahasalamam-bahoaka ny hôpitaly Befielatanana. Dia manavoatra sahady ny manamisaotra ny groupe Filatex amin'izao fotoana izao ny safidin'ny hôpitaly Befielatanana indrindra ny safidin'ny service pédiatrie anaovana asa soa ary tondra ireto fitaovana ireto izay mino fa tena ilainy ny mpitsabo ary ilainy ny marary izay tsaboana eto ary ny voalaza teo zany eo amin'ny 4 arivo isan-taona ny sasakina karakaraina tamin'ity toerana ity. Hitohy hatrany ny fiara-miasa eo amin'ny hôpitaly Joseph Raseta Befielatanana sy ny groupe Filatex. Tontolon'ny finoana kosa indray ikarakara fitaovam-bavaka lehibe ny alahady ho avy izao l'église évangélique Chaîne izay ho tanterana etsy amin'ny palais des sports Mahamasina tsy hanavahana antoko-pinoana ity fotoana ity raha ny fanazavana azo fanendena. Hanefa ny irin'ny fonao izy. Io no loha hevitra banjiny ny église évangélique Chaîne ka hanasan'izy ireo ny olona rehetra ny alahady ho avy izao
mandritra ny fotoam-bavaka lehibe etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Fa manana fotoana lehibe ny Église évangélique saine izay ho tanterahana etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina amin'ny alahady faha 17 ny volana ho avy izao. Sady mitoro filazantsara moa izahay izao no ihany koa mampafantatra ny olona ho isika ny amin'izay fotoana lehibe izay manodidina Anandravoahinga, Manjakaray, Ambodivona ankoatran'ireo fampahafantarana maro izay efa hitantsika sy rentsika tamin'ny fampahalalam-baovao dia ny fahitalavitra sy ny onjam-peo izany. Ny lohahevitra izay irahantsika amin'ny fotoana io dia ny hoe anefa ny riny fonao izy. Anefa ny riny fonao izy. Izany hoe io fotoana io dia fotoam-bavaka sady fotoana ihany koa izay handraisanao izay zavatra nofinofisinaao na irinao na ilainao. Raha ndeha resaka ohatra hoe marary ianao mila fanasitranana, mety aminao io fotoana io handraisanao fanasitranana sady ahatonganao ho salama indray. Raha manana olona ianao raha tokantrano na raha-pitiavana sa azahoanao ihany koa io fotoana io. Ary raha toa moa anao ka mikarakara taratasy, mety mikarakara visa na mety manana olana manokana tianao hovahana dia tongava amin'io fotoana io. Mety ihany koa anao mety hoe tsy dia manana olana be ohatriny ahoana fa mba manana fikasana ianao na manana faniriana, izay mihitsy ny antony aloha hevitra hoe anefa ny riny fonao Andriamanitra. Ny fotoana moa dia misy telo miavaka tsara ny maraina dia amin'ny 9 ora sasany, amin'ny 7 ora sasany ary amin'ny 10 ora sy sasany. Ny hariva kosa moa dia fotoana ny miracle spécial amin'ny 2 ora sy sasany. Isy ny fanomezana tolo-kevitra sy vahaolana ho an'ireo izay manana olana tonga amin'ny fotoana io raha ny fanazavana. Ary ny tena ampiavaka n'ity fotoana ity dia isy fotoana manokana mihitsy izay andraisana ny tsirairay. Averiko indray mandeha hoe andraisana ny tsirairay hanomezana conseil na hanomezana moa tolotsaina na torohevitra ho an'ny olona tsirairay avy. Izany hoe na inona mety ilanao torohevitra raha toa ohatra hoe araka le teo hoe mety manana olana ianao amin'ny resaka juridika na lalàna, isy conseil omenanao anatin'izany. Raha manana olana ianao amin'ny tokantrano na mila torohevitra manokana dia misy ihany koa resaka délivrance na fanafahana misy ho antsika tsirairay avy ao anatin'izay fotoana izay. Ary eto ny fanamariana farany io fotoana io dia tsy hanavahana nizaniza na tokom-pinoana inona na fivavahana manahoana. Eny koa fa na dia mbola tsy any anatin'ny fiangonana azy ianao dia asaina tsy hakanavaka ho tonga amin'ny fotoana io. Renao matetika le hoe tsy mitory tsy misy pirofo izahay be dia be ny fijoroana vavolombelona ny amin'ny fanasitranana, ny amin'ny fanafahana, ny amin'ny fiovam-piainana dia anjaranao amin'ny alahady ho avy izao. Alahady 17 ny volana ho avy izao. Manome fotoana ny rehetra araka izany ny Église évangélique saine ny alahady 17 novambra izao manomboka amin'ny 9 ora sy sasany maraina etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Tontolo ny kitra kosa indray 2 andro mialohan'ny lalaon'ny sabotsy ho avy izao. Efa ao anatin'ny fanomanana sy ny fahaiza-miaraka ambony kianja avokoa ny barean'ny Madagasikara. Tonga maro nanotrana ny fanazaran-tena ireo mpankafy Henri Florio. Mpilalao mandrafitra ny ekipe-pirenena malagasy amin'izao fotoana izao. Miroso ao anatin'ny fanamafisana ny fahaiza-miaraka sy ny fampiarana ny teknika ny mpanazatra amin'izao fotoana izao. Vonina ny mpilalao rehetra raha ny nambara ny kapiteny Androany. Efa iarahan'olona malala rehetra moa zany fa zahako zany ny mandimy ny Zoukla Fanevahima en tant que capitaine. Avolohany indrindra aloha dia isaorako lehibe tamin'ny zavatra rehetra vita Zoukla Faneva satria izy anisan'ny olona mitondra an'izao vokatra rehetra ananantsika ankehitriny izao jusqu'à tsika tonga amin'ny CAN 2021 tany Egypte iny. Raha tsy nisy faneva antsika mety sarotra be ho tonga tamin'iny tany iny. Dia izay aloha dia isaorako manokana anazy. Dia faharoa manarak'izay
efa za moa zany no mandimy anazy dia hiezaka za hitondra ny firenetsika andeha le plus loin possible. Efa vonona daholo mibandy rehetra satria araka nefa hitantsika vokatra nataona tany Egypte iny mihitsy za fa faly daholo mivahoaka rehetra eto Madagasikara ary izay zoerako konkoa dia faly satria tsy na izay tsy dia nampohan'ny vokatra iny fa mibaolina moa rehefa entina amin'ny fo zany dia amin'ny farany tsy maintsy misy vokatra daholo dia izay zany anisan'ny point lehibe ho an'ny zoerantsika rehefa vonona be mihitsy anao ny match amin'ny sabotsy io. Tonga maro ihany koa ireo mpankafy nandritra ny fanazaran-teny nataon'izy ireo androany tetsy amin'ny kianjabe ny Mahamasina. Tsy adinon'izy ireo ihany koa androany ny fakana sary fahatsiarovana toy ny mahazatra. Ankilany, efa tonga eto Madagasikara ao koa ny ekipan'ny Etiopia izay efa natratra amin'ny Barian'ny Madagasikara ny asabotsy izao etsy amin'ny kianjabe ny Mahamasina. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika orinan'izay ny atantsika mahakasika ny vaovaon'ny fampelezan-kevitra ho an'ny androany. Eo ihany koa mahakasika ny tranga na hafatesana mpianatra manamboninahitra tany Antsirabe. Rehefa avy eo ary. Yes, I feel good. Oh yeah. Yes, I feel. Yanoko, mandray sanjara mitombola amin'ny vola ary mahazo 100,000 ariary be zao. Amin'ity herinandro ity, manangona vola amin'ny vola épargne dia avy hatrany dia mandray anjara amin'ny fisariana ianao. Tsindrio fotsiny dièse 111 étoile 1 dièse. Mvola, tsotra, aingana, azo antoka. L'applicateur Cirage Express Baran, l'applicateur Invite Bleu Blanc Baran, le lait de soin Baran entretient, protège vos sacs et vos chaussures. Baran, ma marque, mon style. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Les formations que nous offrons répondent aux normes du marché mondial du travail. Alors qu'attendez-vous pour investir dans votre réussite? Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, le CNAM. Mi amigo, laisse-moi te présenter une marque espagnole. 1 litre pour la casa, 2 litros pour el pique-nique, 330 millilitros pour el goûter. Robert, en français c'est jus vert. Jus vert, nectar de fruits, sans sucre ajouté. Découvrez le délicieux goût de coco, léger, frais, qui vous fait voyager. Bounty bar chocolaté,
Noix de coco, chocolat. Bounty, un goût de paradis. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Vaovao ny fampelezakevitra dia niboribory-tany faharoa indray nitsidihan'ny candidat Naina Andry Titoaina niaraka tamin'ireo mpanaradia azy tamin'ity androany ity. Nisy ireo fotodrafitrasa izay efa andalam-panamboarana raha ny voalazan'ny candidat Naina Andry Titoaina izay laharana fahaefatra ao anatin'ny bulletin tokany fanadina. Mety hoetrany ny fitetezana ireo boriboritany eto Antananarivo izay hijerena manokana ny olana ny vahoaka eny fotony. Ny boriboritany faharoa indray no notsidihan'ny candidat Naina Andry Titoaina niaraka tamin'ireo mpanaradia azy androany. Noho ny fijaliana ny anjady tamin'ireo mponina izay tsy nisy nijery antaonany maro, resy lahatra ny solombavim-bahoaka avy amin'ny boriboritany faharoa sy ny mpanaradia azy fa ny candidat Naina Andry Titoaina ihany no antenaina hitondra ny fanovana ho an'ny tanàna n'Antananarivo. Izay hitondra ny tanàna n'Antananarivo io dia io no ampandroso n'Antananarivo tomboky lasy tomboky vavy. Mijaly anareo zao sa tsy mijaly? Madio ve ny tanànantsika sa tsy madio? Ny tsena, ny jiro, ny fako, ny fahasalamana, misy mijery raha ho any amin'ny CSB. Noho izany mitsotra amin'ny vahaolana fidio ny numéro firy. Numéro 4 fa izy ihany ny vahaolana ho an'ny tanàna n'Antananarivo. Raha tiantsika ny anana tanàna madio, raha tiantsika ity renivohitra Madagasikara ity. Asa no ifampitsarana raha ny nambaran'ny candidat Naina Andry Titoaina. Vonona ny tenany anarina ireo rehetra nampijaly ny vahoaka n'Antananarivo antaonany maro ary hitondra ny fampandrosoana ho an'ny tanàna amerina indray ny ilazany arivo. Nentsika zay tenentsika ataontsika jiro tsy misy lalana potika tanàna maloto tentsika tsy mampanatelitsika fa zao nataontsika napetaka amin'ny jiro zay natao tonga dia nasitsika poto aloha iny akatso iny ambohidepo tsy adiny tsika nadio tanàny tsika nadio kanaly tsika ary mponina ihany no ampiasaitsika anao amin'izay mety sa tsy mety ny ankizy any am-pianarana ny amin'ny EPP omentsika sakafo isanandro zay no ataontsika mety sa tsy mety tongava mifidy fa vitatsika io vita sa tsy vita aza miala aminy sotra tompoko. Manentana ny vahoaka hifidin'ny candidat Naina Andry Titoaina laharana fahaefatra amin'ny bulletin tokana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna izay ho tanterana ny 7 Novambra izao. Ny candidat ben'ny tanàna Naina Andry Titoaina. Trateaky ny avy eo anivon'ny polisy-pirenena misady ny adeloka abevava ny bande de 10 izay manatanteraka fanafiana eto an-drenivohitra sy ny manodidina. Enina amin'izy ireo ny voasambotra ary ny ray kosa maty voatifitra nandritra ny fifandonana. Henri Floro. Tahaka izao amin'ny sary izao ny fitaovam-piadiana izay entin'ireo jiolahy manatanteraka ny fanafiana eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Bande de 10 no fikambanan'ireo jiolahy iray nday no manatanteraka fanafiana sy fandrombana ny CCS tato ato izay raha ny fanazavana. Trateaky ny eo anivon'ny polisy-pirenena misahana ny ady eloka behivavy ireo eninday ao anatin'ity vondrona ity, ny iray kosa laviny bala nandritra ny fifanjevona. Fitaovam-piadiana mahery vaika raha ny nambaran'ny eo anivon'ny polisy-pirenena ary na izy ireo ary tsy manana itony karazana fitaovana itony. Midika izany fa tambajotra goavana no ambadiky ireny fanafiana ireny ary itoy ny fanadihadiana mahakasika ireto basy tratra ireto. Ao anaty fanadihadiana zay rehetra zay azonay izy io
dia anohy fanadihadina izahay mikasika an'izay satria mbola ao anatin'ny tsy ambaratelo iny zany rehetra zany teneniko teo hoe ohatra ny fitenako ny caméra de surveillance ihany ka anao fanadihadina zay raha misy fahafantarana ny tompony io avy atsy io na avy ery ho antsoina anareo omena an'izay hoe tary le vasika atranay tamin'ny andro zao. Nanentana ihany koa ny eo anivon'ny polisy pirenena ho an'izay manana fahefana mampiasa ny caméra de surveillance mba hifanontanana amin'izy ireo raha misy ilana izany. Orinasa manakatao ka afaka mampiasa ny caméra de surveillance regny fa anisan'ny fitaovana manampy ny amin'ny filaminana izy ireny. Satria hita eo legiolahy misy legiolahy tsy misarotavo. Dia mba na misy ny caméra de surveillance eny mipetraka fotsiny eny amoron-dalana eny ka sira manafika legiolahy dia efa tratran'iny. Fa matetika moa zany tsy manana serveur ny ankamaroan'izy ireny fa mandeha fotsiny eo dia rehefa avy ny ilana azy ka diavina anaty serveur tsisy. Nefa zany tsy maintsy zavatra enregistrena nalaintsika mba hampirofo azy rehefa avy eo fa raha vosary mandeha fotsiny izy zay zany mangataka fanampenana tolotanana hoan'olona zay manakatao manana an'ireny mba hampiatra an'ireny foana satria hoentin'ny tany filaminana manampy ny fanadihadiana hompirofo ny fanadihadiana ilazana fa tegna nanao an'le elo ka le ota rehefa tratrao misary ao anatin'ny caméra de surveillance. Raha ny fanazavana trany eo andalam-pikarohan'ireo roa namany reto jiolahy reto ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao ary anaovan'izy ireo antso avy amin'ny fanomezana loharanom-baovao sy ny fiaraha-miasa amin'ny vahoaka. Amin'itony ny fiara-miasan'ny gendarmerie ny polisy pirenena ary ny tafika malagasy ho fanatsarana ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara. Fitaovan-tserasera maro no natolotry ny folo alina ny polisy pirenena tamin'ity androany ity Yves Richard. Notoloran'ny folo alina fitaovan-tserasera ho fanatsarana ny fitandroana fahalemana eto an-drenivohitra ny polisy pirenena androany. Namafisin'ny ministry ny filaminam-bahoaka fa hanampy betsaka azy ireo amin'ny fanatanterahany asany ny fampitaovana toy izao. Indrindra ao anatin'ny fiomahana amin'ny fanatanterahana ny fifidiana ny faha-17 Novambra ho avy izao sy ny maro hafa. Marivo etoana, fery fitaovana rehetra dia nabevo ny efa ampilatanan'ny polisy nasionaly ka mifanolorao ifandehanana isam-pirenena amin'ny fifantsarana kanina izay ataontsika bosabotsy izao ary ao anatin'ny banky ny fifidiana raha toy isika ka dia isoran'olona koa izay fanatevenana ny fitaovana ampilatanan'ny polisy nasionaly izay. Hanamora fifandraisana eo amin'ny samy tany filaminana ireo fitaovana ireo ary hanafaingana ny fidirana ifotony raha famitika misy ny tranga famitian-dalàna izay miseho eto amin'ny ta eto Antananarivo. Androany no tontosa teo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ny fifanaovan'ny sy ny mpiara-miasa momba izany ka tonga tena toerana nanotrona izany ny sekretera-panjakana miadidin'ny gendarmeria pirenena ho mariky ny firaisan-kina ho fitiadavam-baolana iraisana momba ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara. Nitondra fanazavana manoloana ny tranga nahafatesana mpianatra ho manamboninahitra mpanamory tany amin'ny akademia miaramila Antsirabe. Ny fiandohan'ny herinandro teo ny ministry ny fiarovam-pirenena tamin'ity androany ity. Ny antsipirina zay teny Yves Richard. Mpianatra ho manamboninahitra mpanamory angidimby tao amin'ny akademia miaramila Antsirabe no namoy ainy tao aorian'ny fiofahana ny alasinainy lasa teo. Mbola tsy fantatra mazava ny antony fahafatesany hatreto ka nilaza ny anokatra fanadihadiana momba izany ny ministry ny fiarovam-pirenena. Raha ny tatitra tonga taty amiko dia io mpianatra manamboninahitra io zany ny 9 Novambra nanomboka ny aktivité voalohany dia ny 7 maraina zany izy dia efa tsy tsaratsara. Misy ny fandoavana dia nettatany ny infirmerie de garnison tao amin'ny akademia miaramila dia nandoa foana le mpianatra manamboninahitra. Dia ny 7 Novambra zany izy noentina tany amin'ny Ave Maria dia rehefa nataony fitilinany raha dia misy aretina manokana nahazo azy zany izay tsy maintsy nandefasana azy any amin'ny hôpital miaramila. Ny folo tonga taty moa zany sy voatanany eny ary napalely tokoa fa tsy voatanany eny dia omaly any dia nataony autopsie izay rehefa namarina hoe inona no zavatra nahazo azy ary misy enquête na fanadihadiana sokafana zany atao afantarana mazava tsara hoe inona no zavatra mitranga. Veninareo zany miandalana. Raha mifamafao anaty tambazotra tserasera ny antony nahafatesany indrindra manoloana ny fisian'ny faritra mangana amin'ny vatany. Nanazava ny mety ho anton'izany ny ministry ny fiarovam-pirenena androany ka nampahafantariny tamin'izany ny santionany amin'ny fampiofahana anivon'ny akademia miaramila toy ny parcours initiatique. Fantatrareo fa amin'ny sekoly miaramila fanofanana dia misy ny atao hoe parcours initiatique zany hoe fanapahana ny maha civily amin'ny maha miaramila. Zany hoe amin'izay zany anatin'izay parcours initiatique zay dia misy thème mipetraka ohatra hoe évasion, hoe fialana amina toerana mitazomana olona zany dia
manaraka obstacle isan-karazany, misy mihazakazaka, manao rampe, misy olaty kely, miafina sy ny sisa amin'ny laviran-dalana sahabo any amin'ny 7 na 8 kilometra any angambany izy zay. Ary ny mpianatra manamboninahitra rehetra dia mandalo amin'io satria io zany ny fanombohana amin'ny atao hoe resaka aguerrissement. Zay zany fapetraky ny raharaha. Namafisin'ny ministry ny fiarovam-pirenena ankilany fa tsy misy azo ovana ny fampiofanana omenan'ny mpianatra ho manamboninahitra miaramila, anatrarana ny fanambina napetraka ho an'ny mpianatra mivoaka anivon'ny akademia. Tsy maintsy ho entitra trany araka izany ny fizanan'ny mpianatra ho raisina hisoroana ny tranga toy izao. Efa manomboka mahazo vana eto Madagasikara ny fampiasana internet indrindra ho an'ny ankizy tsy ampy-taona. Manomboka hita taratra ihany koa ny herisetra atao amin'ny ankizy amin'ny alalan'ny internet izay sy ny tambazotra sosialy maro samihafa. Henri Florio. Ny fanadihadiana natao manodidina ny 700 eo ireo ankizy miditra cybercafé isan'andro eto Toamasina, ny jeu en ligne sy ny fijerena horonan-tsary ary ny fanaovana Facebook no tena mahasarika izy ireo hiditra cybercafé ary mandany manodidina ny 1000 ariary hatramin'ny 2000 ariary ny ankizy iray. Karazana herisetra maro no mety hianjady amin'ny ankizy amin'ny alalan'ny internet sy ny tambazotra serasera toy ny sary mamoa fady izay manao intohina ny zon'ny zaza, ny fifaneriserana amin'ny olona tsy fantatra, fa indrindra ny faranaraotana aranofo amin'ny endriny maro samihafa. Miady amin'ireo karazana herisetra ireo ny tetikasa We Protect. Raha ho an'ny eto Toamasina manokana, napetraka efa teo anatin'ny 2 taona izay ny cybercafé Amis des Enfants. Voalohany indrindra aloha zany ny ataonay voalohany dia ny hoe mametraka izay hoe fampianana an'ilay zaza hitsofoka ao anatin'ny hiditra ao anaty cyber, nefa amin'izay fotoana izay koa izy mety hananao foana. Dia hananao foana ngamba tsy tantarako loatra fa tena tonta mety misy zavatra tsy tokony mbola am'taonany ho hitany ao anaty cyber. Noho izay anton'izay zany dia nanaovanay zany napetraka anay izay cyber ao anatin'ilay fikambanana tsy piko mazava ny hoe asiana ordinateur ho ampiasain'ilay client fa sainga tsy ao anatin'ilay mihidra zany. Dia ireo zany orientena an'ilay zaza ilay ankizy latsaky ny 12 taona president tsara ilay mihoatra ny 12 taona aloha mbola tsy voafehatra eto fa latsaky ny 12 taona tsy afaka miditra ao anatin'ilay cyber mihitsy izy zany fa eo amin'ny plein air moa fitenenantsika mba hoe hitany rehetrarehetra eo mba tsy ahafahany manao izay tiany atao araky ny eritreritiny miala avy any an-trano. Fa ankoatra ireo, ankizy misa 450 ny arany herisetra no niraisina an-tanana eto amin'ny centre vonjy eto amin'ny hôpital be ny Toamasina. Zon'ny ankizy ny voaro amin'ny herisetra ary mahazo fitsaboana raha toa ka misy herisetra manjoa azy. Azo enjehny lalàna ny fanaovana herisetra amin'ny ankizy amin'ny alalan'ny internet sy ny tambazotra serasera araka ny lalàna fitosora arivo tsipika 320 izay mifehy ny fiarovana ny zaza tsy ampy-taona. Maresaka iraisapy hankasany ianao nanaraka izany soa fa tsara daholo tokoa. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo. Luxor, le plaisir du confort. Nanulchanote ni fampalalambauvau. La 4G Batelma vous a présenté Nivavo.